La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vavao. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao ny Vavao. La vache qui rit. Mafinaritra ny tontolo andronao. Manoloana ny feo ahely fa hoe tsy manara-dalàna ary tsy nampahafatana ny vahoaka ny resaka tanamasoandro. Nidina teny amin'ireo distrika ny mpanao gazety androany nijery ireo affichage izay hitakin'ny lalàna. Voamarina tamin'ny alalan'izany fa nanara-dalàna tanteraka ny digany lalovana mahakasika ny tanamasoandro. Banga indray nitarika mahaleo nodimandry androany fa 20 ny volana oktobra 2024 ivavaha. Feo ny avaka tao anatin'ny tariky tompokolahy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mitoy androany alahady ny fidirana an-dalambe ataon'ny Libanais fanoherana ireo mpanao politika feno kolikoly any an-toerana. Omaly ministra Kristiana efatra no nametra-pialana tamin'ny gouvernementa Libanais. Ny adidin'ireo avetrany. Finaritra place tompoko vavy taona vaovao eto amin'ny Kultivika amin'Azanahary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao manoloana ny feo ahely fa tsy manara-dalàna ary tsy nampahafantarana ny vahoaka ny resaka tanamasoandro. Nidina teny amin'ireo distrika ny mpanao gazety tamin'ity androany ity nijery ireo affichage izay takin'ny lalàna voamarina tamin'ny alalan'izany fa nanara-dalàna tanteraka ny dingana no lalovina mahakasika ny tanamasoandro. Miantarandriana. Tato anatin'ny andro vitsy, misy ireo miezaka manely fa tsy nampahafantarina ny vahoaka fa natao antery ny momba ny tetikasa tanamasoandro sy ny hoe tsy nanara-dalàna ity tetikasa ity. Nidina teny amin'ireo distrika androany ny mpanao gazety ny nanamarin'izany ary nijery ireo peta-drindrina takin'ny lalàna. Voamarina araka ny hita teto amin'ny distrika n'Ambohidratrimo sy ny any Atsimon-drano fa diso io feo ezahan'ny sasany ahely io. Araka ny hita amin'ny sary, ireto ny peta-drindrina rehetra fampahafantarana sy maneho ny mikasika ny tetikasa izay hita ety an-toerana. Ny faefatra ny volana Jona 2024 no niraisina ny didim-pitondrana ahafahana manokatra fanadihadiana amin'ireo tany ho alain'ny fanjakana ao anatin'ny fanatanterana ny tetikasa. Ny faefatra ambin'ny folo ny volana Jona taona 2024 kosa ny fampahafantarana ny vahoaka momba azy io teny anivon'ny fokontany. Isan'ny manamarina izany ireto sertifika nantota taratasy mikasika ny fanadihadiana komodo inkomodo manamarina ny nanaovana peta-drindrina. Mazava ho an'ny laharana fa ohatraohatra 5/2024 comme apeto ity ohatra fa nisy ny peta-drindrina nanerana ny fokontany Antanety-be, Avaratsena, Ambohidrapeto, Antsahamasina ary ny fokontany Merimandroso sy ny teo anivon'ny komina Ambohidrapeto izay natomboka ny 20 volana Jona 2024 teo ary naharitra iray volana araka ny voalazan'ny lalàna. Ny teo amin'ny boribory-tany fahaenina sy ny maro hafa ihany koa nahitana izany. Nisy ihany koa ny peta-drindrina fakana hevitra ny vahoaka mikasika ny tanamasoandro. Miisa 704 ny doléance na fanamarihana avy amin'ny mponina sy olon-tsotra voaray. Maneho izy io fa hita ny vahoaka ny fampahafantarana rehetra. Ankoatra ny fampahafantarana io, nisy ny didim-panjakana izay laharana fa 5/24, 5/40, ny 4/20 aogositra 2024 manambara fa ilain'ny fanjakana déclaration d'utilité publique ny asa fanamboarana ny tanàna vaovao tanamasoandro. Eo no anombohan'ny fampirarahana na izany atao amiable. Izany hoe ampiralahiana ny fialan'ireo olona manana tany na trano voakasika izay efa hita amin'ny saritany miseho amin'ny peta-drindrina ihany koa. Efa nisy ankoatr'ireo ny fifanantonana na teo amin'ireo tompon'andraikitra eny an-toerana sy ny teknisian'ny ministeran'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy na tamin'ireo vahoaka sy ny ministera tompon'andraikitra. Manamarina ireo rehetra ireo fa voahaja amin'ny antsipiriny ny dingana rehetra takin'ny lalàna mikasika ny tanamasoandro ary diso tanteraka ny feo ahely mifanohitra amin'izany. Namoaka ny zo sy ny tombontsoa amin'ny alalan'ny tetikasa tanamasoandro ny fiadidian'ny Repoblika niarahana tamin'ireo androm-panjakana samihafa. Samy azo tombontsoa
na ny mponina amin'ireo toerana voakasika na ny vahoaka manontolo ary andray an-tanana ny fanatanterahana izany ireo ministera tompona ndraikitra fanedy. Mizara roa mazava tsara ny tombony ho azo amin'ny alalan'ny tetikasa tanamasoandro araka ny navoaka ny fiadidinan'ny repoblika izay niarahany dinika tamin'ireo androm-panjakana samihafa. Eo ny zo ary hafa ny tombontsoa araka ny didim-pitondrana milaza ny maha-asa fanasoavam-bahoaka ny fananganana ny tapany voalohany amin'ny tanamasoandro rehefa nandalo ny fanadihadiana sy fandraisana ny hevitry ny maro. Tahaka izao ny izositrahana amin'izany. Voalohany ny fanonerana. Toa ny fanonerana ny vidin'ny tanimbary izay voakasika amin'izany ho an'ireo tompona tanimbary na misy na tsy misy titira. Fanonerana ny tombobidin'ny asa fiarina izay natao teo, fambolena, fiompiana, fanaovana biriky sy ny maro hafa. Fanonerana ny tombobidin'ny trano fonenana voakasika, ataon'ny komiti-panjakana mpanao tombana katoavin'ny fanjakana ny fanomboana izany. Faharoa, tantsoroka ataon'ireo ministera isan-tsokajy ny ho fandraisana an-tanana ireo mponina voakasika amin'izany. Toa ny ministera ny fanajarena ny tany toeram-ponenana ary ny asa vaventy izay mijery ny fifanankalozana tany amina tanimbary na tany vonona amin'ny fanondrenana manodidina Antananarivo, fanorenana trano fonenana sosialy tsy lavitry ny toerana. Ho an'ny ministera mponina fiainana ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy, atao laharam-pahamehana ireo mponina voakasiky ny tetikasa tanamasoandro, vonona ny hifindra amin'ny tetikasa village communautaire, toa ny trano fonenana, fambolena, fiompiana izay hita ao anatin'izay ao Antsirabe 2. Fanampiana ny fanohanana amin'ny famoronana asa sy fiankarena madinika izay hitana ny fanodinana vokatra sy asa tanana samihafa, fitadiavana lalam-barotra, fanaraha-maso manokana amin'ny resaka asa sy ny fanohizan'ny fianarana. Toy izao kosa no andraikentan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Atao laharam-pahamehana ireo mponina voakasiky ny tetikasa tanamasoandro amin'ny fahazoana fanampiana ara-teknika sy ara-bola ho an'olon-tokana na mitambatra ho fikambanana avy amin'ny Fonds de développement agricole sy ny Fonds élevage. Fanamafisana fahaiza-manao amin'ny fambolena sy fiompiana, fanolorana masomboly sy akora fanodina, fijerena manokana ny fampidiran-drano amin'ireo tanimboly. Atao laharam-pahamehana ihany koa ireo mponina voakasiky ny tetikasa tanamasoandro amin'ireo toeram-pambolem-bary hatratra 1 sy hektara manerana ny nosy. Ao anatin'izany bevoay izay efa azariana miaraka amin'ny bady ankehitriny. Hofaritana ny velarana azon'ny olona voakasiky ny tetikasa tanamasoandro izay liana amin'izany ho azariana izany. Ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa sy ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Atao laharam-pahamehana ireo tanora na olon-dehibe eo amin'ny eo an-toerana afaka hiasa amin'ny fananganana ireo foto-drafitr'asa rehetra. Laharam-pahamehana ireo tanora na olon-dehibe eo an-toerana vonona ny asa amin'ny fampiodinana ny tanàna rehefa miorina izany, indrindra ireo vehivavy hiasa amin'ny orinasa madinika toy ny fanaovana zaridaina, fikarakarana sy fahadiovana, asa madinika sy ny maro hafa. Laharam-pahamehana ihany koa ireo tanora eo an-toerana vonona ny fianarana sy fiofanana eo anivon'ny universite sy toeram-panofanana arak'asa hisokatra ao Tanamasoandro. Fahatelo, hisokatra ho an'ireo tompon'ny tany voakasika amin'ny fanorenana ny renivola na kapitala, ny orinasa mpanajary izay ny fanjakana no manana ny petrabola lehibe ao. Izany dia ho an'izay tompon'ny tany maniry ny hiditra amin'izany. Atao mialoha avokoa ny fanadihadiana ara-tsosialy ireo mponina voakasika mba ahafahana misitraka sy mamantatra ny tantsoroka entina ho azy ireo sy ahafahana misitraka ireo tombotsoa voalaza ireo. Ireto kosa ny tombotsoa avy amin'ny fananganana ny tanamasoandro. Voalohany, tombotsoa mivantana ho an'ny mponina, tanàna ho an'ny mponina 3 hetsy, ka ny 2 hetsy asa ary 1 hetsy honinao. Famoronana hatramin'ny 1 hetsy asa mivantana mandritry ny fotoanan'ny fanondrenana. Famoronana asa 2 hetsy amin'ny alalan'ireo faritra industrialy sy tsena ary toeram-pivarotana. Tanora 2 alina ahazo sehatra amoronana asa. Toeram-ponenana ho an'ny tokantrano 2 alina. Toerana maitso fialamboly misokatra ho an'ny daholobe. Ho an'ny tombotsoa iraisana ho an'ny Atsimondrano sy Ambohidratrimo kosa dia isy ny fampivoarana ny tanàna manodidina. Izany hoe tsy hijanona ho tanàna ambanivohitra foana ireo tanàna manodidina fa hisitraka ny foto-drafitr'asa samihafa ihany koa sy ny fampitaovana ary ny fiarina amin'ny maha-tanàn-dehibe azy. Fanokafana lalana vaovao toa ny lalana manodidina Antananarivo amin'ny lalan'ny Rocade Ouest, Ambohitrimanjaka sy Nord-Ouest.
fanokafana fampifandraisana mivantana ny fatrito sy feno arivo eo amin'ny lalam-pirenena voalohany ary anokatra ihany koa ny fampandrosoana amin'ny faritra Tsimondrano sy Itasy. Fanatsarana fodrafitrasa toy ny rano, jiro, sekoly, sosialy. Ho an'ny tombotsoa fahatelo kosa indray izay tombotsoa ho any Antananarivo manontolo dia ampiena ny tsindry eto amin'ny tanàna Antananarivo izany hoe ny toerana fanorenana vaovao ho an'ny orinasa, trano fonenana, tsena isan-karazany ity Tanamasoandro ity hanamora ny fandaminana ny tanàna ankehitriny. Amokatra arena ihany koa ho an'ny tanàna sy ny firenena izay vinavinaina amokatra mifandanja amin'ny arena vokarina Antananarivo ankehitriny. Mifameno amin'ireo tetikasa fanorenana tanàna vaovao amin'ireo distrika Antananarivo hafa. Tsaivina, vahaolana entina ho an'ny mponina Antananarivo manontolo manoloana ny faharetan'ny tanàna, ananganana toeram-piasana sy toeram-ponenana ho an'ny mponina Antananarivo manontolo ary anokatra ny fandrosoana ho an'ny distrika Tsimondrano sy Ambohidratrimo ny Tanamasoandro. Ity faran'izay tetikasan'ny filoham-pirenena ary anisan'ny fidianan'ny vahoaka azy. Tafapetraka ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara sy ireo minitra tompona anakitra androany vato fototra ho fanorenana amin'ny toby amatsiana herinaratra ao tsara tanàna faritra vakina karatra. Toby famatsiana herinaratra azo avy amin'ny herin'ny masoandro orifalorio. Satria adiny foana Tsirabe, adiny foana tsara tanàna fa manomboka izao tsy ho adiny intsony nareo ametrahana an'izao fotodrafitrasa lehibe sy goavana ho an'ny vahoaka iray manontolo aty vakina karatra izao toby kilasy toby vavy. Isan'ny velorano nataon'ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara tamin'ny vahoaka malagasy ny ampisitrahana herinaratra ho an'ny rehetra, isan'izany ireo mponina ao amin'ny faritra vakina karatra. Zava-dehibe iankinan'ny fampandrosoana ny fampisitrahana herinaratra ho an'ny rehetra. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany tao tsara tanàna ny vato fototra ho fanombohana ny asa amin'ny fametrahana toby famatsiana herinaratra lehibe azo avy amin'ny masoandro, fametrahana ny centrale agro-photovoltaïque sy centre de formation food et énergie entina namavianana ny fahasahiranany vahoaka amin'ny jiro any an-toerana. Dia tsy maintsy tonga eto androany. Ny antony dia izao. Zava-dehibe loatra ity tetikasa apetratsika eto tsara tanàna ity. Satria izao ny antony. Fantatray fa mijaly rano ianareo. Fantatray fa mijaly jiro ianareo. Betsaka amin'ny mampijaly ianareo fa eto amin'ity toerana ity eto tsara tanàna dia anaovantsika fotodrafitrasa mba ahazahoany rehetra ny herinaratra eto Tsirabe sy aty vakina karatra. Zay ny mahatonga antsika satria izao no lazaiko ombeny. Nomen'Andriamanitra rivotra isika, nomen'Andriamanitra rano isika, nomen'Andriamanitra masoandro isika, fa tsy antsika ny nampiasa anazy hatramin'izay. Fa tonga eto amin'ity toerana ity isika dia metraka an'izao parka na panneau solaire ngeza be goavana be izao satria efa mirefy 10 hectares ny toerana ametrahana anazy dia azahoantsika herinaratra azo avy amin'ny masoandro amatsiana ny Antsirabe iray manontolo ary tsy adiny amin'izany ianareo rehetra eto tsara tanàna azy avokoa. Ny mahafakely an'ity tetikasa ity dia izao ny eo apetraka eto dia hoe centrale agro-photovoltaïque, zany hoe ao ambaniny reny panneau solaire reny dia misy ianareo ety ihany, ianareo olona ponina ety dia hofaniny amboly misy tanora na vehivavy maromaro amboly ary omenanareo vokatra azo avy amin'izany satria mbola voatabia ianareo ao ambaniny reny parka na panneau solaire reny. Fanamby lehibe apetraky ny fitondram-panjakana ankehitriny ny hamahana ny olana ianan'ny vahoaka iny fotony. Isitraka ity tetikasa ity ireo mponina ao amin'ny faritra vakina karatra sy ny manodidina, miasa tsy mitsahatra ho amin'ny fampandrosoana ny Antsirabe. Nandritra ny fandalovan'ny filo Andry Rajoelina tany amin'ny faritra vakina karatra, naneo ny heviny ihany koa izy mahakasika ny fanadinam-panjakana baccalauréat. Fanampanazavana. Mba afatra teneniko anareo, no avy ny zanatsika no jerevana, mila mifametana antsika amin'izany. Mba fantatrareo fa iny sopatsopatra nisy teo iny tamin'ilay hoe baccalauréat fuite de sujet any amin'ny 10 milliards any ho any ny amerenantsika anaovantsika n'le deuxième session. Ho latsaka moa fa tsy zay le izy fa tena madame ministre hoe jerevy io fa be loatra ho budget io. Efa avitatsika université hafa ndray zany nefa lasa very fotsiny zao. Zay ny tenentsika hoe aleotsika mitsinjo fa tsy olona ray olona roa ny andeha motika ny hoavin'ny
taranaka malagasy ray manontolo zay ny teneniko hoe tsy lefitra mihitsy mikasika an'izany zay ny teneniko hoe tompony samy tompona ndraiky sy tsika rehetrarehetra dia mba misaotra anareo rehetra aloha zay olona vitsivitsy no vato misakana fa nareo rehetra kosa arabaiko zay nanao ny ainareo tsy zavatra mikiry ary nanao zay afahantsika manatotosany ny baccalauréat iny tamin'ny fomba mety sy tamin'ny herinareo ray manontolo misaotra anareo zay niasa ary miteny kosa am'izay misopatra hoe alors mifammetanana ho an'ny hoavy ny firenena zavatra rehetrarehetra ataontsika izao dia zay asoan'ny tanindrazana asoan'ny mpiarabelona asoan'ny mpianatra asoan'ny vahoaka zay ny tokony ho matimatesantsika. Tonga tamin'ny fotoanany dokavatra isika orinan'izay ny atatsika mahakasika ny fambagana ao amin'ny tarika maleo eo ihany koa ny fahaloton'ny rivotra eto Antananarivo rehefa avy eo ary. Tombola mivoly, mila tosika mitetika asanao ka te ady 100 000 ariary fanampy ve ianao? Tsotra fotsiny. Manao mivola avance amin'ity herinandro ity, avy hatrany dia mandray anjara amin'ny fisaliana ianao. Tsindrio fotsiny dia 100 étoiles 1 dièse. Mvola, tsotra, aingana, azo antoka. Lavage Kiri. Sady matsiro no mampazoto manery. Misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ankizy. Efa na ny lehibe ihany koa. Lavage Kiri, hofinaritra ny tontolo andronao. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Hello. Hi. This is Christy. He's got a giant gray dog. I'm gonna go walk with him, okay? Come with us, if your husband wouldn't mind. She doesn't have a husband. I don't have a husband. Come on, let's go. Now. You always stay at the Beresford? Sometimes I feel like I live there. He thinks I'm a guest. This could be bad. Oh, don't tell me you fall for the guy. It's complicated. If only he could figure out who she is. She's about 5'6", really beautiful. Just find her, please. You want to be a New York State Senator? You gotta play the game. I'll make you. What am I doing, Steph? This is a lie. It's more like a dream. Tonight the maid is a lie. This is who you really are. I only came to tell you that this can't go anywhere beyond this evening. And you should have worn a different dress. Destiny will find you. That I was staying in the suite, not cleaning it. I'm the maid type. Ma, I hate to break it to you, but I don't think he's after your money. Veneta amin'ny fampalalam-baovao isika. Magaray indray nitarika maleo nodomandry androany faharoapolo ny volana oktobra 2024 ifafa feo ny afaka tao anatin'ny tarika. Michel Arenardzo. Tsy misy ny dory malahelo misaona ny tontolon'ny kanto eto Madagasikara. Mpangiray indray ny tarika maleo. Raha efa narary nandritry ny fotoana maro nodomandry androany teo amin'ny 520 taona ny ifafa na ratsaonarison famatanan-tso andria miaingo. Aretina momba ny taovam-pisefoana raha ny fanadihadiana natao no nahazo azy ary ny tarika izao fahafatesana izao. Isan'ny nanana ny toerany tao anatin'ny tarika ifafa ary ny avaka raha ny feo fotsiny no resahina. Ny tanàny feo voalohany izy, ny tendry gitara ary ny tendry ihany koa ny farara. Vao tsy ela no nanatanteraka seho goavana ny tarika maleo tao Antsahamanitra. Seho goavana izay tsy nahenona ny feo mangany fafa tamin'ny ora farany. Raha tsy ahivony, raha toa ka efa nihatsara ny fahasalaman'ny fafa teo amin'ny iray volana teo izay
niverina ny asaritra kosa izany herinandro lasa izay. Antony tsy nahafahana natrika ny fampisehoana lehibe ny tanterahin'ny tarika farany teo. Ankoatra ny fiarahampio tao anatin'ny tarika maleo, hira maro irain'ny fahafa mitokana tao anatin'ny tarika no nanamarika ny mpankafy. Isan'izany anaraka anao, hiaraka isika, ny famerenana ny hira mitondra ny lohateny hoe foko manontolo, fa indrindra ny hira izay tsy afaka ambava maro, isikely. Faniriku atinye labe masuanduku vifaliaku kasimeti watinuku isekeni nufitarata itarafanani fiainana nani masuna nani tsikina manumefanantena. Ny ekipan'ny Cool TV FM iray manontolo dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana, ho an'ny mpankafy fa indrindra ho an'ny tarika maleo. Zay ny amin'iny fa miakatra hatrany ny faloton'ny rivotra eto Antananarivo araka n'izay navoaka ny initiative pour le développement, la restauration écologique et l'innovation. Ny lafin'ny fifamoivoizana no isan'ny mampiakatra izany ny anivon'ny ONE miantarandrianaivo. Tafiakatra ambony raha oharina amin'ny teo aloha ny tarimarika maneho ny faloton'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Araka ny fanadihadiana ny totosain'ny INDRI Madagascar na ny initiative pour le développement, la restauration écologique et l'innovation, raha toa ka tsy mbola nivoaka hatreto ny tarimarika ofisialy farany mamoaka ny laharana misy an'Antananarivo araka ny nambaran'ny ONE, teboka maro no nahatonga an'Antananarivo ny analoto rivotra io. Jure Antananarivo raha jangatsika norina tanàna vaovao sisa hitatra ny tanàna fa le ponina mitombo ny lalana zay mbola ampiasaitsika amin'izao efa lalana tamin'ny fanjanahantany-bolana manakabiazana zany hoe tsy afaka circuler, tsy afaka mifamoivoy normalement tsony zany ny fiara isan-karazany arakaraky ny fitohanana koa, arakaraky ny mampiasaka fitohanana mampatonga ny fanjotoana. Ahafahana mamerina ny fahadiovan'ny rivotra eto Antananarivo raha ny fanazavana. Ny fijerena ireo sehatra maro toa ny vahaolana manoloana ny fifamoivoizana, ny fijerena ny vahaolana ihany koa manoloana ny fitombon'ny mponina monina ny renivohitra sy ny maro hafa. Efa anisan'ny zavatra préoccupé manomboka ny eritreretina fa manomboka manahirana zany ny resaka pollution de l'air fa mihoatra ny resaka hoe biodiversité sy ny resaka forêt sy sisa dia somary tsy dia tena nometsika lahara-pahamehana loatra zany izy io nefany tokony andraisana fepetra zany. Ny zavatra voalohany tena tokony haingana zany dia fametrahana système de suivi de la qualité de l'air à Madagascar zany amin'ny grande ville farafaratsiny mba hananantsika zany hoe anarahana maso tokoa satria zay le tsy fisina donné, tsy fisiny atao tanisa tena anarahana hoe zao marina ny aloton'ny rivotra eto Antananarivo mihoatra amin'ny fenitra raisam-pirenena na ny resaka avy amin'ny OMS na ny hoe fampitahana azy amin'ny firenena isan-karazany. Raha tsy haivina, tahaka izao ny fenitry ny singa madinika tokony ho hita amin'ny rivotra araka ny navoakan'ny OMS. Matière particulière fine, 10 microgrammes par mètre cube ho an'ny 100 tonnes, 25 microgrammes par mètre cube ho an'ny 420 ora. Matière particulière grossière, 20 microgrammes par mètre cube ho an'ny 100 tonnes, ary 50 microgrammes par mètre cube ho an'ny 420 ora. Raha ny navoakan'ny INDRI ity anefa, 2,3 microgrammes par mètre cube ho an'ny matière particulière fine, ary 7,7 microgrammes par mètre cube ho an'ny matière particulière grossière. Lafo vaovao hafa kosa indray dia zandary mpianatra raha miisa 570 efa navita fiofanana tany Ambositra no omena fiofanana mandritra ny 4 herinandro ao Maintirano mialohany andraisany izy ireo ny andraikiny. Ka eto Andriatsalafo. Tafiditra amin'ireo centre d'agrérissement misy Savaly manerana ny nosy ny CCAO ao amin'ny commune ambanivohitra Beravina, district ny Morafeny B, faritry Melaky. Natomboka tamin'ny herinandro ity ny fampiofanana ireo zandary mpianatra raha misy 570 izay sahana io andraikitra io ka haritra 4 herinandro ny fiofanana
izay atao amin'ireny vohitry ny faritry melaky. Aorian'izay, itoy ihany beravina indray ny fiofanana mandritra ny 2 volana. Mandritra n'izay 2 volana zay dia miofana indray ny andiany fa 17 any amin'ny sekoly. Dia rehefa tapitra zany ny anjaran'reto andiany fa 17 reto dia midina indray ny gendarme-mpianatra avy amin'ny andiany fa 17 mba hisolo azy ao anatin'io centre spécial de guérissement io. Fa amin'izay fotoana zay zany dia mahazo fanendrena zany ro zandary amin'ny andiany fa 17 reo hazo fanendrena atao anatin'ny unité na gendarmerie atao anatin'ny groupement melaka ihany. Dikan'izay zany tsy ho foana mihitsy zany io centre spécial de guérissement io fa hisy zandary foana zany farafahakeliny 17 lahy zany ny zandary tsy maintsy ho hita ao amin'ny centre spécial de guérissement ao Beravina izay isahana tsy ny faritra melaka ihany fa limitrophe moa io faritra io dia misy ny faritra Bonglava, ny faritra Menabe sy ny faritra Melaky. Zay zany no atosihan'ny io centre spécial de guérissement io mba ahafahana mifehy ny fandriam-pahalemana amin'ilay faritra izay iraisan'ireo faritra anankitelo. Araka ny voalaza ny tompona andraikitra, ny komanda ny vondrotompon'ny faritry Melaky sady nanohy ny fiofanana izy ireo any Beravina no miasa avy hatrany raha misy endrika tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny faritra. Tonga tany an-toerana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fiofanan'ireto zandary ireto ny lefitry ny komanda ny CRGN na Mahajanga. Nambarany tamin'izany fa noho ny fitaraina ny vahoaka manoloana ny voina mahazo azy no antony izao fiofanana izao. Maresaka iraisam-pirenena toy androany alahady ny fidinana an-dalambe ataon'ireo Libanais fanoheran'izy ireo ny mpanao politika izay manao kolikoly any an-toerana. Omaly ministra Kristiana efatra ny nametra-pialana tamin'ny gouvernementa Libanais fanadina. Mitoy ny fanaovana fihetsiketsehana sy fidinana an-dalambe any Liban. Anarivon'izy ireo no nanao diabe makany Beirut. Miditra amin'ny andro faefatra androany ny hetsika. Nandritra ny diabe dia niantsoantso ny fametra-pialana ireo mpanao politika ny vahoaka Libanais. Efa miparitaka manerana ny faritra maro ny fihetsiketsehana ankehitriny. Omaly ministra Kristiana efatra no nametra-pialana tamin'ny gouvernementa Libanais. Manoloana izany nanao fanambarana ny Prime Ministra fa hanome vahaolana amin'ny alatsinainy arivo izao. Mandrapatonga izany mitohy hatrany ny fihetsiketsehana hoy ireo mpitolona. Dia izay mamana vaovao tamin'ity alina ity ankasitrana nanaraka izany mandrosoasina dolo. La 4G Batelma vous a présenté Nivavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavao. Lavage Kiri. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Lavage Kiri. Lavage Kiri. Ofinaritra ny tontolo andronao.